أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ry mpino namana, harivan'ny andron'ny 29 amin'ny volana Ramadan no ijerevana ny volana. Ka raha ohatra hita ny volana dia ny andro manaraka faha-30 no andro voalohany amin'ny volana Shawwal izay agnatanterahagna ny Eid al-Fitr. Raha ohatra kosa tsy hita ny volana amin'ny harivan'ny 29 dia fenoina 30 ny volana Ramadan ary ny andro faha-31 no andro voalohany amin'ny volana Shawwal izay agnatanterahantsika rehetra ny hafaliagna amin'ny Eid al-Fitr. Ka raha ohatra efa voaporofo fa hita ny volana, aoka ny tsirairay hamerimberina At-Takbir, fagnamboniagna Tompo Allahu Jalla wa Ala, ary koa fankasitrahana Tompo Allahu Jalla wa Ala, Yaqulu Ta'ala, Walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Ary ny At-Takbir dia. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar La ilaha illallah Allahu Akbar Allahu Akbar Walillahil hamd. Ireo lehilahy mampiakatra ny feo ambony ary ny vehivavy kosa dia mamerimberina amin'ny izay ho regnin'ny vatategnany ihany. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Avoaka ny zakato al-fitr ary izany hatrany amin'ny fitsanganan'ny salato al-Eid. Ka samia mba magnaboaka zakato al-fitr ho fagnadiovagna ny fifehezana izay natao ary ho sakafo ho an'ny ireo mahantra, ho fankasitrahana Tompo Allahu Jalla wa Ala amin'ny hasavana izay nomeny. Foto-tsakafo no agnaboagna zakato al-fitr ary eto amintsika dia vary, avoaka ny vary 3 kilos isam-batan'olona tsirairay ho an'izay manana sakafo mihoatra ny vatany amin'ny andro ary koa ny aligna ny Eid. Mamoaka izany ireo olo-maventy ary magnaboaka ihany koa ny zaza ary ny rehetra amin'ny mpino islam mamoaka izany zakato al-fitr izany. Rehefa avy eo dia mivoaka ny trano ny rehetra amin'ny maraina ny andron'ny Eid hamonjy ny toerana izay agnatanterahagna ny salato al-Eid ary miboaka ny rehetra, amin'ny lehilahy, amin'ny vehivavy, amin'ny ankizy ary olon-dehibe, eny na dia agnatin'ny fadimbolagna aza ny vehivavy, miboaka mamonjy ny toerana agnatanterahagna ny Salato al-Eid, mametraka ny haingon'ny vatany ireo lehilahy amin'ireo karazany izay haingo sy ny ranomanitra izay misy eo am-pelatanana, manao fisikinana tsara antonona ireo vehivavy fa mihataka ny zavatra manitra mba tsy hisian'ny fakam-panahy eny amin'ny toerana izay agnatanterahagna ny fanompoana. Mizotra makany amin'ny toerana izay anaovana Salatul Eid ny rehetra amin'ny alalan'ny At-Takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ary anisan'ny Sunnah amin'io andro io mihinana mialohan'ny hagnatanterahana ny As-Salah satria efa andro fihinanana izany andro izany fa tsy andro fifehezana intsony. Ary mamonjy ny toerana anaovana Salatu al-Eid ny rehetra rehefa avy eo Magnatanteraka ny Salato al-Eid deraka rehefa avy eo mitandregny ny fagnanaragna izay atolotra ny ireo mpitarika am ary koa. mandray izany hatsarana ary mandray izany du'a izany mahatonga ny rehetra mivoaka mamonjy an'io toerana io. Ho an'ireo vehivavy tonga règle na tonga fadimbolana dia tsy magnatanteraka ny salah fa izy tonga eo mba mandray izany hatsarana, mandray izany fivavahana, mitandregny fagnanaragna ary koa ny du'a izay amaragnana any izany andro lehibe amin'ny mpino islamo izany dia ny androna Eid al-Fitr, androna Eid al-Fitr izay andro ifaliana eo mpino islamo nohon'ny fahitsiagna nomena Allahu Azza wa Jalla azy ireo tamin'ny fifehezana, tamin'ny fanaovana ero tsara, Hasoavana lehibe tratran'ny volana Ramadana ary niaigny tamin'ny fisokafan'ny varavaran'ny paradisa ary falifaly amin'ny hasoavana ary koa tombony tamin'ilay ilay fifehezana izay natao ka mifaly amin'ny izany androna Eid izany izy rehetra ary mitandregny ny fagnanaragna ary mandray ireo karazana hasoavana. Mangataka amin'i Allahu Azza wa Jal handray ny fifehezam-bava rehetra izay nataontsika ary koa ny fanompoagna ary ny asa tsara izay nataontsika rehetra tato agnatin'ny volagna Ramadany, ary mangataka amin'ny Tompo Allahu Azza wa Jalla hamerimberina izany hasavana izany ho an'ny rehetra amin'ny taona manaraka amin'ny taona manaraka. أسأل الله أن يوفق الجميع لما يحبه ويرضى وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت.